Ny akapeo androany ny mpitantana eo anivon'ny Malagasy rugby vokatry ny fanarin'ny commune ireo korotambato no esorina amin'ny lalana amboarina etsy 67 hektara eny amin'ny kianja maki fanadiadiana Norbert Rakotomalala. Tsy misy ny fifanajana, tsy misy fifampiresahana ary fanaovana tsinitsinina ny Malagasy rugby no ataon'ny commune Antananarivo renivohitra hoy Marcel Rakotomalala, filohan'ny Malagasy rugby. Narin'ireo mpanamboatra lalana etsy amin'ny 67 hektara eny amin'ny toerana manoloana ny kianja maki ny korotambato no esorin'izy ireo tetsy amin'ny lalana amboarina etsy amin'ny vatobe. Efa matetika ny kominina no midina ety amin'ny kianja maki kanefa na dia indray mandeha aza mbola tsy nisy fifampiresahana tamin'ny federasiona mihitsy hoy ny mpitantana ny Malagasy rugby. Nanamafy androany andriamatoa Marcel Rakotomalala fa tsy hanaiky izao zavatra ataon'ny kominina izao ary no mafisiny fa mbola ny Malagasy rugby aloha no mitantana ny kianja sy ireo fotodrafitrasa rehetra ao aminy. Madagasikara dia ny kominina Antananarivo renivohitra fa ity kianja ity zany a dia natolotry ny filoham-pirenena Rajoelina ho an'ny tontolon'ny baolina lavalava ary tamin'ny 2012 a nisy an'izany zavatra zany a ary ny Malagasy rugby a no nasaina nitantana an'ity hatramin'izao a namolavola sy miasa nikarakara an'ity kianja ity zany raha ohatra ka misy zavatra tia ny kominina ho atao eto zany a dia tsy manao zavatra ohatran'izao fotsiny izy manao zavatra fatany ohatran'izao a satria manimba ny image ny filoham-pirenena zay tenenina eto fa zay ty amin'ny tontolon'ny rugby a dia nakasitraka ary mbola tsy mameny endrika ratsy a zany zavatra meny filoham-pirenena Andry Rajoelina zany ary mbola izy mihitsy moa zany no angatahana hoe ahoana ny fandehan'izao zavatra satria tekniquement fotsiny a ty fitoerany ity zany a dia iraha ntsika mahita misy bijerianany ery zany a natao a ivadian'ny rano a mba tsy hoakary amin'ny faritra misy mikianjany makiry ohatran'izay koa ry amin'ny côté ilany ry zany noho zany zany raha ny tena izy zany a tsy azo kotofana zany aloha ny ty zavatry raha tsy misy fanamboarana ndreo bizo sy dalina reo zany a tekniquement zany fa de manaonao foana fotsiny indrindra fa am'izao andro favaratra zao hoe no anaovana an'izao zavatra ohatran'izao zay zany a ny tena zavatra tenenay ary tsy hoe vitany hoe ataonay amin'ny gazety fotsiny zao zavatra zao resaka zao a fa efa nanoratra ihany zay a nanampy nefa zahatra efa nalefanay a any amin'ny filoham-pirenena any amin'ny prime ministre any amin'nyministry ny asia ministry ny aménagement sy ny travaux publika any amin'nyministeran'ny jeunesse et sport mampafantatra an'izao zavatra zao a ka de misy manantena zany zay atao amin'ny tontolon'ny rugby zany mba tsisinny hoe tena mahitsy be ty tiako ty nylazaina fa jirambotony atao amin'ny tontolon'ny rugby fa zao zavatra atao zao zao ny tena hoe toetrana jirambota zao atao zao zao ny tena hoe toetrana jilamboto fa nisy moa ny fampafantarana antaratasina lefa ny Malagasy rugby any amin'ireo ambaratongam-pahefana samihafa ny fiadidinan'ny repoblika ny primatura ary ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena mahakasika ity raharaha ity. De iny vaovao ara-panatanjahantena iny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity takariva itya angasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany isaorana ihany koa ny mahena aza hitantsika eryan-tanimena ny karakara ny taovolo sy tarehy tamin'ity anio ity misaotra anao veloma tompoko.